Miarahaba anao tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Nisy ary azy tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity, nalefaka ny varatra azana izany izany dia somary nanatombo kokoa ny rotsakorana tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, indrindra indrindra ny distrikan'i Farafangana tamin'ity anio ity. Tombanana malefaka kosa anefa izay ho an'ny rapiso. Ny varatra aza antonony kosa no mandrafitry ny toetry ny androntsika ho an'ny rapiso izay, fa miverina malefaka ihany izay aorian'izany. Ny maripana kosa indray dia tsy dia misy ny fiovana goavana andrasana mahakasika an'izay maripana izay, na dia somary ahitana tsiokana varatra aza antonony ho an'ny rapitso izay. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso vao maraina, dia somary mbola hitoetra hatrany aloha ny orana malefaka miatoato any faritry Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, torak'izay ihany koa ny distrikan'Antalaha sy ny faritra Ambatosoa ary ny faritra Analanjirofo. Mety hisy zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany, aorian'izay dia ny masoandro no hibahan-toerana toy ny any amin'ny faritra sisa. Ho an'ny rahampitso tolakandro, saika maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary holalovan-drahona hatrany ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay manodidina ny 19 ka hatramin'ny 21 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany ary 24 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ho an'ny morontsiraka atsinanana. Any amin'ny ilany andrefana kosa indray, 29 ka hatramin'ny 32 degré Celsius ny maripana andrasana ho an'izay andron'ny rahampitso izay. Ny alarobia indray, andrasana ny orana malefaka indraindray ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara vao maraina be, fa ny atoandro kosa dia tombanana miverina maina izany. Ny ambiny kosa indray dia maina tanteraka ny andro na dia somary holalovan-drahona ny afovoan-tany. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay, 19 na 18 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius eo ho an'ny afovoan-tany ary 24 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ho an'ny morontsiraka atsinanana. Mbola mahatratra hatrany amin'ny 32 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritr'i Boeny sy ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana amin'izay andron'ny alarobia izay hatrany. Ny toetry ny androntsika ho an'ny alakamisy, maina tanteraka aloha ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy, na dia somary lolovan-drahona hatrany ho an'ny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara sy ny any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Ny maripana vao vinavina mety hiakatra hatramin'ny 21 degré Celsius indray ho an'ny afovoan-tany ary 25 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ho an'ny morontsiraka atsinanana. Mbola mahatratra 32 degré Celsius hatrany ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny tapany andrefan'i Madagasikara amin'izay andron'ny alakamisy izay hatrany. Dia izay indray ny météo tamin'ity anio ity ary rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.